MG Battleman, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. De beaux projets pour des budgets serrés. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. L'Ulchanau ni fin palalambauvau. مدي كان بولا زال لنا في زور لارنا بالهم بفول سير وريف تبكي أو تاو تفال نواني بنيسي نيوني بانجينا ناسيونال نانتوكو أشفيم إذا أنا ما فني فنان بران إذا أنا توني رو أنتوك بوليتيك مار مار ومالي مزاف على لنا فازون جيتا توني مزير سيمانا راماسو أمني أنتي بريني ليست نبفيد أمني فتونا ريتش Ny faripianan'ny Malagasy no tokony hatsaraina fa tsy ny vidim-bokatry ny tantsaha no ampidinina hoy ny kandida ho filoham-pirenena Ajo Andrianarivelo androany tany Vavatenina sy Fenerive Est. Faritra Analanjorovo tokony atokisana sy omena sehatra ary olona mahafeny asan'ny mpiasam-panjakana ary amparihikana ampireoeny fotony ahafahana mampitombo ny famokarana anatiny isy ny fampandrosoana. Tsy manakaitra amin'ny farany anaovana délibération ho an'ny valim-panadinana bakalôria 2024 ireo mpitsara lazahadina narivony androany. Manoloana izany, tsy nisan'ny fepetra noraisin'ny tompony andraikim-panjakana tamin'ny fitakinana nataon'izy ireo any ka niteraka savorivory sy korotana teny amin'ny oniversité an'Antananarivo androany. Meloin'ireo mpitsara taratasim-panadinana araka izany ny famoahana tsokosoko ny valim-panadinana bakalôria ho an'ity taona 2024 ity raha tsy vaovao mialoha ny olan'izy ireo. Ny fanatsarana ny lalana miditra miazo ny toeram-panatobiana fako eny Andrialanitra, ny fampitomboana ny fiarabe sy ireo milina nampy amin'ny fitaomana sy ny fikirakirana ny fako. Hifantoka betsaka amin'izay ny andihan'ny faharoa ny tetikasa GESDA na ny gestion des déchets solides Antananarivo iarahana amin'ny fanjakana japoney izay natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany. Any ivelany, nanomboka tamin'ny talata teo no tsinjanona andrehitra ny tao Kanary ao Espagne. Manodidina ny 2.3 hektara ny alapotiky ny afo raha nitatitra. Izao firehetana izao no loza goavana indrindra nitranga tany an-toerana raha nitatitra ihany. Ny antsipirindreo avy hatrany ary. Falitafoana aminao indray ny tenako tompoko lasety mikovavy amin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao amin'ny tsy alin'ny zoma fa 8 ny volana aogositra taona 2024 ity manatra ny Arabo ary manasanao mpitiavana anaraka ny fampalalam-baovaontsika hatramin'ny farany. Nanamarika ity herinandro ity ankoatran'ny raharaha Romy ny fitsidihan'ny filohan'ny repoblika tany Vatican. Nisy ny fanambarana an-gazety izay ny votoantin'izany nataon'ny fiadidinan'ny repoblika sy ny fionana manokana tamin'ny pape François na inona na inona misy hatrany ny hoe fiteny diplomatika manany fanandrify indrindra amin'ny akatoky ny fividianana sy ny raharaha mafapana eto amintsika rahateo izany matoan-dahatsoratra. Tany Vatikan omaly ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina mianakavy nanaradia azy ny ministry ny raharaham-bahiny fanjakany Vatikan ary paparay masina François no lehibeny. Azo antoka fa tsy nanao congé na tamin'ny anaran'ny tenany manokana na anaty fialan-tsasatra io dia tany Vatican io nitondra ny anarana mahafilom-pirenena azy Andriamatoa Andry Rajoelina nisolotena ny firenena malagasy sy ny vahoaka malagasy izy na dia mizaka nizom-pirenena frantsay aza. Araka iny tatitra angazety navoaka ny fiadidinany repoblika iny nisy ny fionana manokana teo amin'ny papa François sy ny filoha Rajoelina. Nambarany tatitra ihany koa fa maro ireo fiaraha-miasa voaresaka tamin'izao dia ny tao Vatican izao. Tsy misy maharatsy ny fionana sy ny fanamafisana ny fiaraha-miasa akory indrindra amin'ny asa mpandrosoana ny firenena sy ny fiainam-bahoaka. Fa misy hatrany amin'ny dia sy ny fionana tahaka ireny ny fomba fiteny diplomatika na ny langage diplomatika. Manavanana ity fitondrana ity anefa ny fampiasana serasera matanjaka amin'izay rehetra hiatrehana ny asa na ihany aza ireo raharaha everina ho manahirana manoloana azy. Iny ny tatitra angazety tsy azo nafenina nefa fa nisy ny fionana manokana. Mahaliana ny mpanara-baovao amin'ny fionana tahaka ireny ilay atao hoe nondi ilay tsy voasoratra anatin'ny tatitra ofisialy fa aza diny fa misy foana matetika.
Misy hatrany ny fanambarana ataon'ny fivondroana mbeny aveka mikasika ny zava-misy atao amin'ny firenena. Tsy mitsaha miteny izy ireo raha vao misy hafatra tokony ampitainy na heveriny fa tokony ho tanterahana. Mitory ny fahamarinana hatrany izy ireo ary tsy miala amin'ny voarakitry ny evanjely ahasoa ny vahoaka. Azo antoka fa ampitainy amin'ny paparay masina sy ny tompona andraikitry ny fiangonana katolika ny Vatican ihany koa ireny hafatra ireny. Eo mazava ho azy ny nonce apostolika miasa sy monina eto Madagasikara izay mahalala amin'ny antsipiriny ny zava-misy eto amintsika. Maso ivora teo ny nonce apostolika ary isany ao anatin'ilay fiteny mahazatra hoe communauté internationale. Entina hitenenany izany rehetra izany hoe mahafantatra ny zava-misy rehetra eto Madagasikara ny paparay masina François sy ny mpiara-miasa aminy. Manana andraikitra sy adidy izy ireo amin'ny maharay aman-dreniny ny fiangonana azy. Ny papa François izay entitra sy nanafatrafatra fony izy nitsidika teto amintsika ny taona 1950 ny tokony mason'ny mpitondra fanjakana sy ny vahoaka malagasy ny ady amin'ny kolokolo sy ny fahalovana ny fametrahana fitondrana tsara tantana ny fikajiana ny arena voajanahary sy ny tontolo iainana sy ny maro hafa. Natao sy nampiary ny fitondrana rajoelina ve ireny rehetra ireny? Afatra ny ady amin'ny kolokoly nefa andro vitsivitsy talohan'izao fiainana izao voasaringitra amin'ny kolokoly momba ny arena kibon'ny tany ny talen'ny kabinetra ny tifloa miaona amin'ny papa François ity. Afatra hatrany ny hoe miady amin'ny fahalovana nefa hita amin'ny fitantanan-draharaham-panjakana samihafa sy ny fitantanana ny arena nanan'ny firenena ve izany? Misy fahatsaram-po araka ny evanjely ve ny fanatanterahana ny asa rehetra eto Madagasikara? Misy ny fanavakavahana sy ny mizana tsindrianila amin'ny fanehoan-kevitra politika indrindra amin'izao anaovana fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana na pré-campagne izao. Eo ny fitongolanana amin'ny fampiasana ny TVM sy ny RNM. Etsy an-dany, mahazo laka ny fanakianana samihafa maneho tsy fahatokisana ny CENI sy ny ACC. Maneho ny ahiahiny ihany koa ny marony amin'ny fahefa-pitsarana momba io nasionalité frantsay anana ny filoha rajoelina io. Azo inoana ve fa tsy voaresaka tany Vatican izany rehetra izany? Na inona na inona moa efa inona navoaky ny fiadidianan'ny repoblika iny ny fampitam-baovao ofisialy. Manana andraikitra amin'ny hamahana ireo heverina fahaolana rehetra no tany saina tery aloha rehetra ireo ny fiangonana. Ho an'ny fiangonana katolika rahateo efa tsy mitsaha miteny rahateo ny fivondroana mbeny aveka. Ny FFKM izay tarihan'ny filohany ankehitriny Pasteur Ami Andriamasoa rahateo amory ireo mpisehatra politika rehetra hiatrehana ny raharaham-pirenena ato ato indrindra efa akaiky dia akaiky ny fifidianana filoham-pirenena ary hifarana tsy ela araka ny lalàna ny fepitopiasany ny fitondrana ankehitriny. Mandika ny voalaza ny lalàna fehizoro laharana 8:18 tsipika aotraotra valo ny eo anivon'ny CENI ho ny mpandrindra nasionaly antoko HVM izay namaly ny fanambarana izay nataon'ireo antoko politika maromaro omaly. Mazava ny lalàna fa azo andrehetra atao ny mijery sy manaramaso amin'ny antsipiri ny lisitry ny mpividy amin'ny fotoana rehetra. Fanandiadiny Henri Florian. Manoloana ny fangatahan'ireo antoko politika maromaro amin'izao fotoana izao mba hahafahan'ny antoko politika sy ny firaisamonim-pirenena mba hanana fahalalana mitsirika sy manara-maso akaiky sy amin'ny fomba entitra ny lisitry ny mpifidy izay no karakarai ny CENI mba hipetrahany mangarara sy ekeny rehetra tahaka izao ny valinteny ny filohan'ny CENI raha nanontaniany ny mpanao gazety ny makasika izany. Ny anay moa zany ny anivon'ny CENI araka le nytenenina iny dia efa nampafantarinay amin'ny sitany CENI ny lista zany amin'izao fotoana zao. De inona moa zany no mbola hoe eritreretsika hoe zavatra hafa akoatran'izay? De akoatran'izay moa zany araka le tenenina teto a misy le données a tsy maintsy arovana ao anatin'ny devise isam-batan'olona. Mety hoe takosa angamba fefa tena ezaka dehibe no ataotsika. Mazava ny voarakitra ao anatin'ny lalana ny fehin'ny fifidianana ao amin'ny 50 fa azotrahany rehetra ary amin'ny fotoana rehetra io registre elektoraly nasionaly io raha ny nambaran'ny rivo rakoto vao androany izay nanamafy ny fanambarana izay nataony antoko politika maromaro omaly. Namafisy ny hatrany fa tsy mpanao lalàna ny CENI fa mpampiatra lalàna ka sy azokeny ny zava-misy amin'izao fotoana. Mety marina le ayan'ny CENI hoe ho fanajanany momba ny olona tsirairay avy fanajanana zon'olombelo zany fa mafy ny lalàna fa io ny lalàna e lalàna mpiarina vekina mandeha CENI a tsy afaka manova manatanteraka an'izay lalàna izy zay ny enany no tonga ray manao an'ilay communiqué. Fa raha ny fampiresahany zany dia namoaka ny hevi ny CENI na olo-kafa hoe ataontsika hoana fa lalàna milaza fa tsy maintsy accessible azo ny rehetra jerena le
registre nazo na hoe nefa mahitantsika fa eketsika ve zany hiparitaka momba ny olona tsirairay avy azo tikevitra zany fa nenay zany na tonga nay nanao ny taratasy io dia tsy manara-dalàna ny seny fa manao interprétation hoe raha voaka tsika io a dia misy anara adresin'olona misy anarany karapondron'olona mivoakany manambady an'izy ale olona sisisisisisy azo tikevitra zany azo natao zany hoe andao aro ovana ny lalàna fa dia tsy azo tsy accessible amin'nyrehetrarehetra io registre io rehefa zay ny lalàna dia nekeny io ahafahany antoko politika manomana ny fifidianana ny fahafantarana amin'ny antsipirihany zava-misy amin'ny lisim-pifidianana ka tokony hanana fahafahana ijery sy hafanitra ny zava-misy rehetra ny antoko sy ny firaisamony pirenena tena iny no entiny olona ataoko hoe anomanana ny pakadiny iatrehana ny fifidianana akoatra ny mangarary e anyny ny tena ahitana hoe aiza ary zany misy an'ny olona makary sisisisi satria mampiahy abe ny am'izao fotoana zao hoe mijery hoe to Tananarivo ianao a miaina ny isy ampifidy fa any amin'ny tany ilay betsaka ny olona nandeha nyfindramonina any ray ny tombo any ny tombo ny fokontany any ny tombo ny olona mpifidy a mampieritreritra ihay zany ka zany ahy ampetraka mahatonga an'ilay iahy atsiavanana dia tokony ao anatin'ny mangarara zany ny senia ary anisan'ny tokony ampiatsony fivoriana mihitsy zany raha zany mba fampiresahana hoe inona zany anatsarantsika anreto vaovao tsy maintsy amenyreto a zay ny anasany mety hiova hevitra tahaka ny fanaony indray ve ny seny manoloana izao fandikan-dalana izao sa iziriziry hatrany amin'ny heviny andrasana ny mety hotoy ny raharaha ampandalina miisa roa izay mirefy 250 kilometatra ao amin'ny lalam-pirenena fahasivy no notokanana tamin'ny fomba ofisialy androany. Ny lalam-pirenena fahasivy izay efa tsy ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana vola ary isan'ny vinahitana sy angadina nanana izany ny ministry ny asa vaventy teo aloha Ajo Andriany Anarivelo. Notanterana androany ny fitokanana ny ampandalana voalohany mampitoy ny Analamitsampy sy Bevoay izay mirefy 580 kilometatra ao amin'ny lalam-pirenena fahasivy. Teo ihany koa ny ampahandalana faharoa mampitoy ny Bevoay sy Manja izay mirefy 7.57 kilometatra. Fanamboaran-dalana izay naharitra araky amin'ny 30 volana. Raha tsy ahivona, ny 17 Desambra 2020 no nitanterana ny fanaovan-tsoa ny fiaraha-miasa teo amin'ny governemanta malagasy sy ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana mahakasika ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahasivy sy ny ampahany amin'ny lalam-pirenena faharoambivoloa vola manodidina ny 15.80 tapitrisa dolara no fifanarahana nosoniavina tamin'izany fotoana ary 5 taona ny faharetany fanatanterana ny asa. Ny volana jona taona 2020 nanambara ny ministra tompony andraikitra tamin'izany fotoana Ajo Andriany Anarivelo fa efa vita ny tolobidy ho fanomboana ny asa rehetra amin'ny lalam-pirenena fahasivy. Mikasika ny lalam-pirenena fahasivy zany a efa vita ny tolobidy a dia efa nomboka ary amboarina miala ty atapitanàna manomboka eto a mandra-patonga any amin'ny fivoakan'ny tanànany Toliary indray a dia hitantsika misy tetezana any Mahazaza tsy mbola vitany koa ho fitaina tanteraka avy eo a ho toizana ny lalana miala eo Analamitsampy a mandra-patonga any Manja efa vita daholo ny tolobidy amin'izy ireo a fa amin'ity taona ity a raha tsisy ny sakatsakana mety hataraky ny entreprise a dia efa tokony anomboka ny asa rehetrarehetra. Araka izany, ny rosona ihany koa ny tetikasa fanamboarana tara ny lalam-pirenena fahasivy ao Analamitsampy sy Bevoay fa matsimbola avy amin'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana. Tetikasa iarahana amin'ny PACFC izay ahitana fanavaozana ny lalam-pirenena fahasivy sy ny tetezana mangoky. Tanjona ny anamorana ny fifamezivezena amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Madagasikara manamora ny famoahany tantsahany vokatra sy ny maro hafa. Eo ihany koa ny fampiroboroboana ny fizahantany amin'iny faritra iny. Ny farany volana May 2020 nidina ifotiny nijerin'ny fisotrin'ny fanamboarana ny lalana ny ministry ny asa vaventy teo aloha Ajo Andriany Anarivelo nijerin'ny firosony asa fanamboarana ny lalana mampitoy ny tetezan'ny Bevoay sy Imanja izay mirefy 80 kilometatra. Lalana miainga avy any amin'ny Analamitsampy mandra-patonga any Manja dia atao goudron daholo. Ty tapany faharoa ity izay miala eo amin'ny tetezan'ny Bevoay hatrany Manja dia eo amin'ny 80 kilometatra eo a ary araka ny voalaza teo a atao tara daholo izy rehetrarehetra mandra-patonga ny tapitanàna ny Manja.
akoatra ny fanamboarana ny lalana moa misy ireo tetikasa atao hoe travaux connexes izay fanampiana ny vonimparitra tsinjara-pahefana manodidina aty a, na io amin'ny lafiny fotodrafitrasa ilain'ny besinimaro toy ny hôpitaly, ny tranony tanora araka izay fangatahany taty toerana. Fa misy ihany koa ireo voa lalana mampitohy ihany ireo kommuna izay voasafidy a mandra-patonga amin'ity lalam-pirenena fahasivy ity. Nandritra io fidinana ifotony io tsaivina no nanamafy ny ministra tamin'izany fotoana fa atao tarana goudron ihany koa ireo lalana eo analamisampy makany Bevoay izay mirefy 68 kilometatra. Nisy ihany koa ny fanavaozana napetraka ny fanindran-dalana tamin'ny fanamboarana ny lalana tamin'izany fotoana ho fitsinjovana sahady ireo mpiasan'ny ministera mamita iraka any an-toerana. Ho vitantara iray manontolo izany ny tanjon'ny fanjakana ny lalam-pirenena fahasivy a izay miala avy any Toliara hatrany Adabara. Hitantsika eto a fa isan'ny fanavaozana nety natao anatin'ny tetikasa izay ataon'ny ministera amin'izao fotoana izao dia ty toerana misy antsika ity a dia tanàna ny ministera ny Asoaveny teo aloha dia nanomboka izao a ny rehefa misy tetikasa taterahana dia ao anatin'ilay toerana misy ny tanin'ny ministeran'ny Asoaveny daholo a no mipetraka ireo mission de contrôle sy ny birao fanaraha-maso rehetrarehetra. Ka rehefa vita ny tetikasa dia mijano no fananan'ny fanjakana daholo a reto fotodrafitrasa rehetrareto a mba hahafahan'ireo mpiasa fanjakana zay mamita iraka atya na mipetraka atya ny manana fotodrafitrasa mendrika anatanterahany an'izay asany dia fasana azy taty izay. Isan'ny notakiana tamin'izany ny ampanaraka ny fenitra takiana amin'ny fanamboarana ny lalana ampaharitra ny fotodrafitrasa. Zay zavatra isan'ny zava-dehibe izay kalitao izay ary izay moa ny isan'ny tena jerena akaiky toy izao satria fantatritsika tsara fa raha manao ny lalana tsika dia tokony mba lalana maharitra no atao indrindra ho ana faritra izay isan'ny vinavinaina ho isan'ny azo heverina hoe ho sopotry Madagasikara o rino satria raha tazantsika teo a isan'ny tany mamokatra ity faritry tapany atsimo menabe ray manontolo ity dia mazava ho azy zany a natao nanao ezaka manokana ny teknisianna rehetrarehetra mba hahafahana manana fotodrafitrasa arak'izay tena atao hoe manara-penitra indrindra ahafahana manana vina fijery lavidavitra kokoa amin'ny fahatezany izay fotodrafitrasa. Nanamafy izany ny mpandrindra ny tetikasa PACFC ary nylaza fanodirena akaiky avokoa hatramin'ny kalitaon'ny fitaovana sy ireo akora ampiasaina tamin'ny fanamboarana. Raha jerentsika eto a dia misy ny concasseur izay mipetraka, izany hoe izay mivoaka rehetra ao a dia efa misy ny andrana teknika ahafahana mahafantatra fa ao manaraka ny kalitao tsara tokoa ny zavatra rehetra izay akora rehetra izay a ho ampiasaina amin'ny lalana, izany hoe misy ny laboratoara izay a manaraka akaiky ny kalitao an'ny zavatra rehetra ampiasaina ny lalana mba hahafahantsika miteny fa zavatra tena vita tsara sy manara-penitra mihitsy no hipetraka eo amin'ny lalana fa tsy hoe atao fotsiny. Ankoatra ny fitokanana ny lalam-pirenena fahasivy nataon'ny mpitondra fanjakana, no marina androany ihany koa ny fanomboan'ny asa fanamboarana ny tetezany mangoky. Ny tetezany mangoky no lava indrindra amin'ny tetezana eto Madagasikara izay mirefy 870 sy 800 metatra ny alavany. Tafiditra hatrany anatin'ny fiaraha-miasa amin'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana sy ny governemanta saodianina ary ny vondrona eropeanina izay efa nahazahoana famatsiam-bola niaraka tamin'ny RN9 tamin'izany fotoana. Lafim-baovao hafa dia tsy nanakatra amin'ny farany ny anaovana deliberation ho an'ny valim-panadinana bakalôria 2020 sy 2020 ireo mpitsara lazahadina anarivony androany. Manoloana izany tsy nisy ny fepetra no raisiny tompony ndraiky mpanjakana tamin'ny fitakinana nataon'izy ireo anika niteraka savorivory sy korotana teny amin'ny oniversite an'Antananarivo androany. Meloany ireo mpitsara taratasy mpanadinana araka izany ny famoahana antsokosoko ny valim-panadinana bakalôria ho an'ity taona 2020 sy 2020 ity raha tsy vaovaha mialoha ny olana izy ireo. Christian Dimby. Mihenjandro ny tady eo amin'ny tompona andraikitry ny ofisy du bac sy ireo mpitsara taratasim-panadinana bakalôria amin'izao fotoana noho ny tsy fisitrahan'ireo mpitsara laza adina ny vakasion na ny tambokarama tamin'ny fitsarana fanadinana bakalôria 2020 lasa teo. Roa andro maninitra izay no nanaovan'ireo mpitsara laza adina ny fitakiana saingy ariraririn'ny tompona andraikitra izy ireo raha ny fanazavana.
vokany. Tsy hiroso amin'ny fanaovana deliberation ireo mpitsara maherin'ny arivo ka hiemotra indray ny valim-panadinana bakalorea ho an'ny eto Antananarivo. Ny zavatra mifanarahana tao dia hoe eo amin'ny lafi mifanatanterahana natotantaratasy dia tsy afaka azo tanterahana ao anatin'ny androny deliberation ny famoham-bola raha ohatra fa diso ny prosedira taloha ny filazany tompona andraikitra de ny mpampianatra nefa eto de manantena foana fa hoe mba kosa zany ray miombokevitra amin'izy ireo mihitsy ah hoe mba datiny délibération paiementnyakasotamazatra ny tradition zay ka atreto zany de enjandrony tay. Very anjavona ny ezaka nataon'ireo mpitsara taratasim-panadinana antony tsy hanekenaizy ireo hatramin'ny faran'ny délibération raha ny fanazavana. Izahay tao a tena niady hatramin'ny farany no fanarahantsika teto tsy mandeha ny délibération raha tsy mazava ny fandoavam-bolana mbola amin'ny heritaona azy io. Zay nedinay tao, niady an'izay zay tao a natonga anay ela be vao nivoaka tao ka mba reto zany fa tsy misy délibération mandeha eo a ary tsyratsy mazava ny vony. Hitsankilany niteraka savorovory sy korontana ny fahanginana nataon'ny filohan'ny oniversité manolohana izao tranga izao raha ny zava-nisy teny an-toerana. Fanajana aloha tokony atao e, raha zao ny anaovana ny olom-panjakana rehetra sy mitantana de normal. Mbola mipetraka ho banaingo ny data ofisialy ivoahan'ny valim-panadinana bakalorea ho an'ny eto anivon'ny faritany Antananarivo raha toa ka notomanana ivoaka mialohan'ity faran'ny herinandro ity izany. Raha vahaolana no nezahina notadiavina androany teny anivon'ny oniversité n'Antananarivo savorovoro sy korontana ny vokany any ka ireo mpianatra malagasy ny mizaka ny tsy fahaiza amin'ny tantany tompona andraiky mpanjakana isan'ny tokony. Fanontaniana mipetraka ny hoe natao aiza ireo volan'ireo mpiadina tamin'ny fanadinana bakalorea sa very anjavona fotsiny ihany? Mito ihany koa nyizao fotoana ny hetsipitakiana ataon'ny SSS sampana Antananarivo efa eny anivon'ny fiadidin'ny primatura avokoa raha nitatry ny ministera ny antotantaratasy mikasika ny fitakian'ny SSS sampana Antananarivo antony angatahan'izy ireto farany fionana mivantana amin'ny filohan'ny repoblika. Daniela Minarosoa no mitatry ny antsipirin' izay. Tsy voaresaka tanantin'ny fehikevitry ny filakevitry ny governemanta omaly ny raharaha mikasika ny famahana ny olana ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa fa ihany koa ny makasika ny olan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra na teo aza ny hetsika fitakiana samihafa nataon'ny SSS sampana Antananarivo. Tsy navaaolana hoy ireto farany ny governemanta sy ny fiadidin'ny primatura izay efa mitazona ny antotantaratasy rehetra mikasika ny fitakian'ny SSS sampana Antananarivo ankehitriny antony hangatahny ireto farany fionana mivantana amin'ny filohan'ny repoblika no ity farany voalaza ho tompon'ny fanapa-kevitra amin'ny famahana ny olan'ny SSS. Misy foana ny fampiresahana amin'ny ministera tompoko ary tsy tapaka izany a fa efa nametraka ny ministeram-piahy fa tsy any amin'zareo intsony ny olana ary tsiry zareo tsony no andrasana amahaolana fa efa vita ny adidiny satria efa tafapetraka eo anivo ny fiadidiana ny primatura avokoa hono araka ny tatitra voarainay a avy tamin'ny ministeram-piahy a ny communication verbale conjointe a sy ny antotantaratasy rehetra momba ny fitakiny ny CSS a manerana ny nosy koa dia fantatra zany fa tsy any amin'ny ministeram-piahy ny olana fa eo amin'ny mpandray fanapahan-kevitra ambonimbony kokoa noho izay a dia izay ny andrasana ny fanapahan-kevitra sy ny famahana olan'ny filoham-pirenena. Ankilany mbola nitazona ny teny nomeny ny amin'ny fanalana ireo tompona andraikitry ny ministera isantsokajiny tsy naomby teto amin'ny firenena ny SSS sampana Antananarivo. Ny SSS dia nametraka mbola mipetraka isoratra io ny hoe fahavalom-pirenena izay mini sy mihevitra manapotika ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa n'iza n'iza ary mitaky ny fialana sy ny fanesorana an'ireo izay mpitondra
tsy mahomby tsy manonona intsony izay hoe ministra iza na iza fa izay rehetra tsy mahomby dia tokony miala. Miankina amin'ny fivoarany toerarano ho anamafisan'ny CSS Sampananarivo, ny fitakindra ny fanazavana. Mitohy ihany koa ankilan'ny oniversite maty sy ny sapam-pikaroana maty eo anivon'ny oniversite an'Antananarivo raha tsy mivaly ireo fitakina nataony CSS ireo. Ny faripenan'ny Malagasy ny tokony ho atsaraina fa tsy ny siavidim-bokatra ny tatsa no ampidinina ho ny kandida ho filoham-pirenena Ajo Andriana Narivelo androany tany Vavadenina sy Chefeny Rivest faritra Analanjorofo tokony atokisana sy homena sehatra ary olona mahafeny asany mpiasam-panjakana ary aparika hanampy ireo eny fotiny ahafahana mampitombo ny famokarana anatiny sy fampandrosoana. Ny toy tao amin'ny distrikan'ny Vavatenina sy Fenerivesta tamin'ity androany ity, ny fivorinana raina ady hevitra niarana tamin'ny antoko malagasy miara-miainga, fotoana izay nihanon'ny kandida ho filoham-pirenena ny mararin'ny vahoaka eny fotiny. Ho an'ny teto Vavatenina, sarotra ny fampandehanana ny andavanandron'ny nimponina hoy ny solotenan'izy ireo. Zahay Vavatenina mahatsiaro marary, fantatra ilay koranana retakeo a, Madagasikara iray manontolo mahatsiaro marary a, fa ny an'ny tegna malao ny hita. Rehefa holany na ho tafapetraka filoham-pirenena anao mba hovoavanginao ve Vavatenina ty satria misy olono nilaza fô hamangany Vavatenina fô hatramizao ka hatramin'ny mahafiloha ananjy dia tsy tonga teo. Hita zany atsika zao fa lasa ndavitaloatra tsy afandrosoana zany fô afahantrano ary afantara atsika mahatra bako zany ny faripiainana ny olo isatokantrano ambany dia ambany. Matoa misy fiomankanina zany, matoa misy tsy mahita vola dia fasana zazatra ny mpianarana zany fa eritreretiny amin'izao fa fafony ary an-tegna zany efa agnisan'izay mahita fasahiranana zay dia fa fambaliana faripiainana sahirana zany ny olo. Ho sarotra ny anatsara ny faripiainan'ny Malagasy raha tsy ataon'ny mpitondra laharam-pahamehana ny famokarana hoy ny kandida ho filoham-pirenena Ajo Andriana Narivelo. Iaraha malala fa foto-tsakafon'ny Malagasy saingy tsy misy politika mazava ampitombona ny vokatra fa ny mifamadika an'izay aza no zava-misy eto amin'ny firenena. Tena manana politika ny vary ve a i Madagasikara? Ny zavatra eny de hoe anavatra vary roapolo sambo isika fa ngatsika tsy manana tanana sa tsy manana tongotra na tsy manana tany ovoleny eto ndeha anavatra vary roapolo sambo. Inona ny mahamaiky? Satria mahamaiky an'izay le fantatra araka le voalaza teo a fianao zaraina vary a dia mangina ny Malagasy. Ienatra ane zany re olona izay atao Malagasy miaramainga iza manokana ny fanamby atao dia tonga dia ny hoe tsy tokony isy Malagasy andeha ilahabary zany nangatabary zany ary zanakitsika ny tanorantsika tsy tokony ho taizana amin'izany hoe dia angatabary a sy ilahabary fa nytokantrano tsirairay avy a dia tokony afaka mamelona ny ao an-tokantrano na mamboly vary izy na tsy mamboly vary a dia tokony izy vary a afaka mividy vary any tokantrano Malagasy tsirairay avy. Zay ny fitsizovana amin'ny maha olona dia mila moraina mila atao zany isy politika mazava fambolembana ny vola lanina dia tokony lanina ny famokarana fa tsy lany lanina fahatany. Mazava ho azy tsy maintsy aisina ny bebeka rehetrarehetra mahiarovana ny olona tsirairay avy amin'ny asa mandranana fanohany aloha tsy misy zany tsy misy ary tsy misy fahafonosiana koa ny amokatra fa dia nateha ambolo vary avao dia nylazaina ndeha aloha navatra vary avelany tsy tsy afaka miakatra vidy vokatra io a raha tsy mitombo ny faripiainana ka Malagasy tsirairay avy fa tsy afaka ho ampiakarina io anefa ny volentanana azy raha tsy misy. Dia zaho dia miantoko tsy aza vidinona amin'ny vidim-barotra dia tsy hitanao marina mantsy zany mamboly vary zany loatra inona ny volanamy amin'izany dia ahoana ny tenenana hoe ampidinona ny vidim-barotra ampiakaro ny faripiainana amin'ny Malagasy to fa zamenitatsahakoana mampidinona. Tokony hisy ary atao laharam-pahamehana ny fananganana orinasa anodina zezika eto Madagasikara ahafahana manamora asa maro izany fa ihany koa ampidina avy hatranny vidinjezika izay mampikaikaika ny tantsaha kehitriny. Zezika izay eto amintsika ihany ny akora fototra raha tsy lazafatsy ny ao amin'ny orinasa Ambatovy noho ny tsy fisian'ny orinasa mamokatra zezika io aondrana ny ampita ny akora fototra ary avy eo isika mividy amin'ny sarany lafo. Ankoatra izay, isan'ny nampikaikaika ny mponina teto Fenao Rivesta nandritra ity fivorinana raina ady hevitra ity ny tsy fipetrahan'ny fitsinjaram-pahefana
tsy misy fampandrosoana noho ny tsy fananan'ireo tompon'andraikitra fahefana hamany olana iny fotony. Nao fonctionnaire sy ny révérité satria nataonona tsinitsinina reo olonareo atamin'izay. Fahateny monsieur le président, aza sanfaliserao ambonjatovo sy analakely sy administaty ny miaramila fa any amin'ny tany misy taharo tsisy miaramila tsisy fotana. Ndraindray dimy tapitrisa volanoany ray mandeha na université firy kosanyzanyna malagasy a fa afaka andeha nyindrekely afaka baka ny fanantenana ankizaty zao de hoe afaka baka afaka baka nodeanao iny zay fantahina nohony zakinya iny efa dimy tamin'ny fanesisy zay ity fihinana madagasikara ity dia tantaranolo atantaninarivo évolution nazy naheratsy naheratsy manakisakoa izy teo bonyvaliky tinymavany mihitsy lavanitarenyzaka zy detena mihitsy maraky. Efa nametraka ny fitsinjaram-pahefana ny antoko malagasy miaramianga tamin'izay fahefana teo ampilatanany hoy ny filoha nasionala ny androany ary vonina hametraka izany amin'ny sehatra rehetra raha ampitso anton'ny rotsahana ho isan'ny kandida filoham-pirenena. Raha ny fanehoan-kevitra, tokony ho olona mahafeny asam-panjakana no ampiandraketana izany, olona nianatra fa tsy asiana kihatrano an-trano sika namanamana tahaka ny zava-misy ankehitriny. Maro ny malagasy nianatra sy manam-pahaizana afaka mitondra ny anjara biriky ny hoan'ny tanynjanaka saingy tsy homena sehatra sy fahefana. Rehefa nandeha nitety an'i Madagasikara dia nahatsapana fa tsy misy fanjakana any fotony any. Ny antony a dia ny zavatra filanin'ny olona any fotony a dia tsisy mahavanyilay izy. Misy olo tena mpanjakana any a ampiatra fanjakana fa tsy misy fanjakana hiaro vahoaka sy ho ampiasaina hiasa ho an'ny vahoaka. Misy any tompona ndraiky mpanjakana natao anao didiko fe lehibe fotsiny. Rehefa miteny ianao a raha mandray anjara dia lazaina fa hoe mbola miandro baiko aloha. Dia rehefa mena baiko indray tsika dia malagasy miandro baiko, mahazo baiko. Zany hoe na mety na tsy mety dia atao foana fa ny antony hoe aha ka baiko midiny io a ka tsy maintsy taterahana. Zay tsy azo ekena. Ao anatin'ny fitsinjaram-pahefana sy ny demokrasia dia fanankalozan-kevitra sy fifandraisana andraikitra ny tena zava-dehibe. Dia io fitsinjaram-pahefana tiana apetraka io a ary efa napetraka io a dia fanomezana andraikitra ny olona ifotiny na voatendry io a na voafidy. Raha vao tsy izay no mipetraka dia sarotra amintsika amin'ny mampandroso firenena. Aiza no hafehezanao a ny faritra 24 eto Madagasikara? Dikan'izay a mila apetraka ny tompona andraikitra ary ajaina. Izay le maha olona faharoa, ajaina misy azo ireo olona ireo. Matoa ireo olom-bofidy a dia io aloha zany no tinin'ny olona. Tsisy ny ofana ho ben'ny tanàna, tsisy ny ofana ho ministra, tsisy ny ofana ho senateur na ho député fa nisy kosa mpiasam-panjakana ny ofana amin'ny fitantanana raharaham-panjakana na io fampianarana na io fahasalamana na io administration. Dia nanofanany vahoaka malagasy ny fanjakana malagasy azy ireny dia hanampy an'ireo olom-bofidy ireo a amin'ny fanatanterana ny asany a ho tombontsoany vahoaka ray manontolo. Teny izay marina ve no ataony? Teny izay marina ve ny ampiasana azy? Fa fampitahorana ny ampiasana azy ao anatiny eo. Mba zay olona tokony hanao an'ilay asa mitalify an'izany no ampanaovina azy, mba sy tenitenenana foana sy hanaovana zavatra tsy manjary. Dia homena andraikitra izy, amena viana mazava izy. Rehefa tsy tratra ny any tanjona apetraka ny minina sy ampiariana sy andraikitra menan'ireo olon'ireo a dia aloha ndre anaovan'ny hafa, aloha ndre anao izay compétent fa tsy hoe efa hidy zao efa maty ilay izy a maty tsy mandeha ilay jirama dia lazaina hoe tsy délestage tsony fa coupure. Tontosandroany ny fivorinana rahay nahadihevitra tao Vavatenina sy Fenerivest niarahana tamin'ny antoko malagasy miaramianga nifototra tamin'ny fitsinjaram-pahefana ny fifanakalozan-kevitra niaraka tamin'ireo olom-bofidy tangalamena sy olobe fikambanana samihafa olom-pirenena liana amin'ny fampandrosoana an'i Madagasikara raha ampitso ao andrenivohitra itoa masina indray no anatanterahana ny fivoriana rahay nahadihevitra iarahana amin'ny kandida ho filoham-pirenena Hajoandrihana Anarivelo. Nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny firotsahan'ny ofiziana amin'ny fividianana filoham-pirenena
وتنسينم دي تونايتين يستلم بابن بوكاني مدغشقر وفي توتيومبي ماسكولا مالدي ماري جون دارك أركاني فنبران زين توني أنجوانج إزراتي نوفيفا فولوانج نانوني فنبران في رتاع كوفدين خيزايا بمن في كمبانانا أم نا أفوتات كمياركي مدغشقر. Niampi irai ndeiru na niu ni fa vundona ni anafresi itunda fa pandusuna ni Madagascar. Kandi rutsa ka arna niu ni fa sayin. Uisa ni kandidao fulua pirenen. Ize ututusena ni vula na novembra wa avizao. Isa ni nanambara ni fila tsa kufudini anduan. Ni sulovumboka ni Madagascar wufito wanaten distrik ni tsiumbe. Ramatu Masi Gulamali Marie Jean d'Arc. Ze fulua ni fikambana na AAM. Na ni avutatike miare ki Madagascar. Vuna ntena kuanda yandaikta. Amareny mpianakaviana izay tsitovizako amin'ny maro ary ataoko hoe tombony hoa satria ny reny no mahafantatra ny maharary ny any anaty volana dia eto ampahabe maso no ilazako anambarako fa vonina irotsaka ho kandida ho filoham-pirenena ny tenako tiako amarinina fa ny filatsahana ho filoham-pirenena dia efa nambarako teo aloha fa adidy mavesatra ary tsy mora hoy aho fa efa nampanantena anareo fa tsy ho irery aho ary tsy ho irery isika fa ny rehetra izay mahatsapa n'izao fangirifiriana sy fahoriana mahazo ny malagasy izay tsy tokony ho toerana misy ny zanaka malagasy mihitsy ankehitriny dia tsy maintsy hifanometanana atsika. Nambarany fa ijery akaiky ny tena maharary ny vahoaka amin'izao fotoana izao izy indrindra fa nitantsaha malagasy izay mananika ny 80,000 eto amintsika. Ijery manokana ihany koa ny vehivavy ety farany amin'izao fanapahan-kevitra lehibe no raisiny izao. Dia fotoana izao handraisantsika andraikitra, handraisantsika anjara ary hijorontsika tsy hiambaamba mba hanarenantsika miaraka amin'ny firenentsika satria isan'andro tsika dia mivory mifanakalo hevitra hoe ahoana ny hahafahantsika mampitombo ny tahany vehivavy izay andray andraikitra eto amin'ny firenena. Tsy tokony ataotsika resa be fotsiny na resaka eo ambony latabatra fa andao tanterahana, andao tanterahantsika miaraka satria rehefa mijoro tokoa ny vehivavy a de mahavita zavatra. Tsy hitsangamenatra nareo raha anoanahy, raha anoana ny tenako satria ny vehivavy manoloana anareo eto dia azo lazaina fa efa manana traikefa amin'izany hoe fijerena ny tombontsoa ary fantatrareo ny etaetako hatramin'izay fa dia miaro ny vahoaka malagasy fa indrindra ny vahoaka madinika. Maro ny fandarana azy efa novolavolainy raha ny fanazavana entina hitondrana rivobaovao sy fampandrosoana ny Madagasikara ray amanontolo na izany amin'ny lafin'ny fampianarana, ny fambolina sy ny fiompiana, ny zoekarena, ny lafin'ny ary sosialy sy ny maro tsy voatanisa. Ny kandida Masi Gulamali Marie Jean d'Arc araka izany no vehivavy nanao fanambarana voalohany amin'ny fieropisakofodiana ho filoham-pirenena. Dia ny ihany koa ny antsika misy any vetivety ao anatin'ny dokam-barotra vohika ao aorian'izay mivereneto ao anatin'ny tapany faharoa ny fampalalam-baovao rehefa avy eo ary. Gratuite, gratuite, gratuite. Mais qu'est-ce qui est gratuite? L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 31 octobre. Et maintenant, abonnez-vous vite à la Fibre Family, ou à la Fibre Home, ou à la Fibre Home Plus. Mirab et ses collectes Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 149 000 RTTC par mois. Telma, sa fibre numéro 1 malagasy. Réussite à rentrer avec Bic. Retrouve dans tes magasins habituels les crayons de couleur et les feutres Big Kids, les ardoises et marqueurs Velleda, les correcteurs Tipex, les crayons Ecolution et les stylos Bic Cristal. Vive la rentrée avec Bic!
Izao nantrany ianao any an-tokantrano any sy manjoso tapaka ny fahitalavitra akolo atao anatin'izao fampalalam-baovao izao tonga soa indray ary atao anatin'ny tapany faharoa ny faraika amby roapolo aogositra hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana oktobra ho avy izao anokana dimampolo ariary isaky ny lavasikiry lafo eto Madagasikara ny orinasa ka ananganana fotodrafitrasa ho an'ny radiografia eny amin'ny hôpitaly Ambohimiandry ny volavoahangona etsika izay tafiditra ao anatin'ilay etsika live and give an'ny lavasikiry. No tanterana androany ny fanaovatony fiaraha-miasa eo amin'ny lavasikiry ao anatin'ny vondrona somadisy sy ny hôpitaly ho an'ny renitsiny zaza eo Ambohimiandry. Fiaraha-miasa ametrahana fotodrafitrasa anaovana ny radiografia eo anivon'ny hôpitaly izay notrony ny ramatoa Saoly Malala Andianaly ny solotena ny somadisy. Dia ny ainga mihitsy izay tamin'ny filana izay tena nandrasan'ny hôpitaly izay tsy ampy tamin'ny hôpitaly zany a hoe inona no taterahana eto. Misy safidy maromaro fa io zany no tena hoe priorité ho andry zareo zany a zay tsy hananandry zareo nefa ny tena vitale ray miatra manaina ho an'ny ankizy zany a de ny ekena tsy ampiambahambana moa zany hoe mifanaraka tsara mivina ny eritreretinay le izy. Araka izany akana dimampolo ariary avokoa izay lavasikiry lafo eto Madagasikara manomboka ny iraika ambyroapolo aogositra ho avy izao hatramin'ny dimy ambiny folo oktobra ka ny vola voahangona amin'izany no atolotra ananganana ny fotodrafitrasa anamora sy anamaivana ny fahasairananaireo ray aman-dreny ny fisiny ho fotodrafitrasa io hoy ny tompony andraikitra. Zany hoe ny zazakely a raha mila tarafina na ny tratra na amin'zay vatana rehetra hoe mila fitarafana de voatery tsy maintsy alefana any amin'ny toeram-pitsaboana hafa foana de miteraka fivezivezena sy fandaniana be zay fotoana zay a eo ny fandaniana ara-bola fa eo koa le fandaniana ara-potoana izay mety isy fiatraikany mivatana any amin'ny eo amin'ny fahasalaman'ny zaza de zay natonga anay hoe nanao laharam-pamehana moa ny hôpitaly koa efa nomeny fitondram-panjakana le aparay ana radiôlôjia efa manana aparay nomerika ny hôpitaly a fa mbola mipetra posiny olo izy noho ny tsy fananana an'le trano a ahafahana mampiasa azy de zay natonga anazy hoe laharam-pamehana aminay zany a ny fanatanterana misy io. Amin'ny fotoana mahabetsaka ny aretina mahazo ny taovam-pisefoana zaza misa telo na efatra isan'andro raisina ny tanana eto Ambohimiandry no mila tarafina raha ny fanazavana. Ampitsara anatanterana ny tetikasa ny vola ho azo mandritra io fotoana voalaza io ary anentanana hatrany ny mpanjifa andray anjara feno ho fanampiana ireo zaza mitsabo tena eny amin'ny hôpitaly. Raha ny vinavina dia ampy tsara ho anatanterana ny tetikasa satria ireo mpanjifa ny lavasikiry koa moa raha mijery ny historika ny vantinay a sy ny fanentanana zay eritreretinay atao mandritra n'io fotoana io de tena eritreretinay hoe ampy tsara mihitsy anatanterahana n'lay tetikasa lay izy. Live and give tafiditra anatin'ilay antsoina hoe programme de solidarité karakarai ny lavasikiry sy ny mpanjifany ity fiaraha-miasa amin'ny hôpitaly Ambohimiandry ity. Iray amin'ireo tetikasa maro tamberina ndraikitra ataon'ny lavasikiry ho an'ny firenena. Ny fanatsarana ny lalana miditra mihazo ny toeram-panatobiana fako eny Andrialanitra ny fampitomboana ny fiarabe sy ireo milina nampy amin'ny fitaomana sy ny fikirakirana ny fako ifatoko ambetsaka amin'izay ny andehan'ny faharoa ny tetikasa GESDAR na ny gestion des déchets solides Antananarivo iarahana amin'ny fanjakana japoni izay natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany tena toerany Ivrichard. Miditra amin'ny andehan'ny faharoa ny tetikasa fanatsarana ny fitantanana ny fako an'Antananarivo nojerena manokana anatin'izay ny eto Andrialanitra ankoatra ny fiarovana andrindrina andrefana mitady enjeraka mampiahotra amin'ny fanadobiana ny fako amin'ny famerana ny fikoriana ny rano maloto voakasiky ny asa fanamboarana amin'izao fotoana ny lalana fahana mivezivezy eny an-toerany. Ny fanatsarana zany a hoentin'ity tetikasa ity a dia ny fanatsarana zany zay hitantsika androany a ny lalana ny akse miditra makany amin'ny site de charge aloha zany voalohany indrindra misy ihany koa andreo fitaovana. Misy fitaovana maromaro moa misy camion a misy engin a hoentina mandroaka ny fako zany miakatra zany nisan'ny camion miasa de miasa miampy ihany koa ny isan'ny engin zay misoroka ty Andrialanitra zay zany nisan'ny hoe teboka mety akaiky indrindra raha ny fanontaninao teo hoe ina fanatsarana akaiky indrindra. Raha mbola ny atsasamanilan'ny fako eto andrenivohitra ny voatany tanaraka ny tokony ho izy tombanana hiakatra hatramin'ny enina ambinimpolo isanjato zany manomboka eto aritra efa tona ihany koa ny fiaraha-miasa ka tanjona lavitrezaky ny tetikasa ny anatrarana ny tondro zotra Madagasikara madio indrindra ho andreo tanàn-dehibe
hoy no mahazo votsapone manohana ny tetika azy. Araka ny hitanareo eto andralanitra, nanomboka ny taona 1900 sy arivo, tsy nisy ny tetikasa matotra ny jerena ny olana fototra. Izay ny mahatonga ny Japon amin'ny alalan'ny JICA hitondra ny fanampiana izay mitentina 520 miliara ariary. Teboka roa lehibe ihany koa no jerena anatin'izay, voalohany ny fampitaovana toy ny kamion sy ireo milina, faharoa ny lafin'ny teknika manampahaizana japone 7 no hiasa anatin'ny tetikasa ary hiara-hiasa amin'ny tomponandraikitra eto andrenivohitra sy ny ministera. Antenaina adio kokoa araka izany ny tanàn-dehibe mandra-pahatapitry ny tetikasa ny taona 1920 sy 2000. Arivo taona isan'andro eo ny fakotoko ny alaina eto andrenivohitra, mandidina ny 100 taona ankilany voaroaka isan'andro araka ny fitaovana ampilatanana. Mandra-pahazony ireo fitaovana ampy amin'ny fandraofana sy fitaterina ny fako, miantso mponina Antananarivo amin'ny fanajana ny toromarika rehetra amin'ny fanariana ny fako ny eo anivon'ny SMA. Isan'izany nora sy ny fanasokajiana ireo karazam-pako azo ariana eny anivon'ny renidaba pako ireny, natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany teny andralanitra izay asa fanatsarana ny fitantanana ny fako izay. Iverenantsika ny mikasika ny fampianarana dia roatra amin'ny telo anina isan-jaza no tsy maintsy alohan'ny iray aman-dreny mampianajanaka ny anivon'ny EPP amin'izao fotoana. Ankoatra ny andoavana ny karamanyireo mpampianatra firama, io no ampiasain'ny fefy anjofana ireo kojakoja sy anatanterahana ireo fotodrafitra asa majinika ny anivon'ny sekoly noho ny fahatarany kesekoly avy amin'ny fanjakana. Na efa nylaza mazava ny mahamaimaimpona ny fisoratana anarana sy ny fandraisana anjara ny ray aman-dreny amin'ny latsakemboka samihafa eny anivon'ny sekolim-panjakana aza amin'ny ministera ny fanabeazanypirenena, nanomboka ny taom-pianarana 20/2 20/2. Ny aiky ny sekretera jeneraly amin'ny ministera fa mbola lavitrezaka ny fahafahana manatanteraka io, ny vola takiana ankehitriny izay andoavana ny karaman'ireo mpampianatra firama. Etsin-daniny a mba hanamavanana ny vesatry ny ray aman-dreny amin'io fandoavana ny karaman'ny mpampianatra io a dia efa nanaontsika le recrutement foana efa tato anatin'ny telo taona zay a, dia any amin'ny telo alina mahery te hano any a nisan'ireny mpampianatra ireny a rehefa recrutena mba tsy andoavan'ny ray aman-dreny tsony a an'ireny karama any karaman'ny mpampianatra ireny. Be dehibe moa le izy ary tsy mitombo tsy misaha mitombo isan'andro. De zay ary natonga ny ministera fanabeazanam-pirenena nanao hoe aleo a tena hajanona amin'izay a ny fandraisana io fa aleo aloha sika mijanona amin'ny zay efa misy. De zay a no mahatonga ny sekoly sasany a voatery a tsy maintsy ndraindray fa napetraka tsara kosa ao anatin'ny noty zay napetrakany, napetraka tsara ao anatin'io noty io a fa an'assemblée générale ny fefia no manapaka an'ilay izy. Manodidina ny roa alina hatramin'ny telo alina ariary isan-jaza ho takiana amin'ny ray aman-dreny io amin'izao fotoana, hoy ny filohan'ny fifihan'ny dotam-penaka voalohany, vitsy ireo mpampianatra ara-dalàna ka tsy azo hidivirana hoy ny fanazavana, ny fampandraisana anjara azy ireo amin'ny latsakemboka andoavana ny karaman'ireo mpampianatra firama. Ambonin'izay ny vola ilaina amin'ireo kojakoja sy fodravitrasa madinika eo anivon'ny sekoly. Ny saram-pisoratana tsy misy fa ny fandraisana anjara ny ray aman-dreny mpianatra eo amin'ny fanakarama ny mpampianatra firama, ohatra hoe andotam-penaka zao andotam-penaka faharoa mbola misy sivy mianatra no endrikitany, de raha otoka ny karama nefa nodinihana mbola latsaka ambany dia ambany izy ireo, mbola eo amin'ny 1 million takely eo latsaka ny sasany a, fa raha tena minjehana le 1 million 250 dia lasa bolobe ny fandraisana anjara avy amin'ny ray aman-dreny mpianatra zay atao isan-jaza satria tatonga azy natao isan-jaza dia mazava loatra aloha zany fa ao mbola misy ny tetikasikely ataon'ny fifia toy ny fona fanamboarana tokotany fanaovana vidanza ny kesekola tara foana vao tonga atamin'izao moa zany tsy fantatra hoe efa tonga ve samy mbola ho avy dia miandry ny kesekola koa zay satria misy nytrosan'ny fifia tafiditra ao anatin'izay kesekola zay. Mazava loatra ny fampitaovana mpampianatra aloha zany dia tsy maintsy ny fifia no miantoka azy tonga monkesekola miveriny iny tsy tonga any. Mbola ny 70% ny mpampianatra no karamainy ny ray aman-dreny mpianatra amin'izao fotoana, 500 sy 300 alina kilan'ny mpampianatra noraisina ho mpiasa mpanjakana tao anatin'ny telo taona ho minisitra ny volana mey 2020.
mila mampitombo ny fandraisana mpiasam-panjakana araka izany ny fanjakana. Raha tiana ny anala ny vesatra mianjady amin'ny ray aman-dreny, andrisika azy ireo amin'izay fampianarany zanak'izay. Fa vitsy ireo mpiasa malagasy manana fiantohana ara-pahasalamana eto Madagasikara amin'izao fotoana, hoy ny teo anivon'ny ministera ny asa ny fampananana asa, ny asam-panjakana ary ny lalàna sosialy androany. Lesoka Goavana mbola sedran'ireo mpiasa ny mahakasika ny tsy fitovian'ny antoka ho an'ny fahasalamana sy ny fiarovana eo amin'ny sehatra asa rehetra. Raha ny fanazavana Kristian Dimy no mitatry ny antsipirin' izay. Mbola ny 5% isan-jato ireo mpiasa eto Madagasikara ihany hatreto no manana fiantohana ara-pahasalamana, hoy ny teo anivon'ny ministera ny asa, ny fampananana asa, ny asam-panjakana ary ny lalàna sosialy androany. Olana sedrain'ireo mpiasa ny antoka ho an'ny fahasalamana izay tsy mipaka mivatana eny amin'ny tsirairay. Eo ihany koa ny tsy fanaovan'ireo orinasa sasantsasany izany fiantohana ara-pahasalamana ho laharam-pamehana izany raha ny fanazavana. Ny zavatra hita dia tsy de tena nomendanja loatra le izy. Saika matetika rehefa miresaka condition de travail dia any miresaka condition ekonomika foana no andehanany saina. Inona le condition ekonomika ho resaiko eto de hoe resaka karama sy ny manodidina an'izay. Tsy de tena nomendanja loatra zany le izy, na de marina fa efa nanana texte asika aza dino efa misy texte be dia be makasika an'io fa ny mise en œuvre an'izany tsy de tena hita taratra loatra taloha. Aza dino fa ity resaka sécurité sociale ity, a sécurité santé au travail ity nge resaka fiarovana sy ny fahasalaman'ny mpiasa ity dia tena ataoko hoe fanohitra lehibe anankiray. Ho fampandrosoana ny ambainday ny toekarena ny entreprise ny orinasa amin'ny ankapobeny. Nanamafy ny teo anivo ny fiaramidiniky ny mpiasa eto Madagasikara na ny CTM fa tsy tokony atao ambanin-javatra io fiantohana ara-pahasalamana io. Ny lesoko angamba aloha voalohany indrindra mety avainy amin'ny mpampiasa zany satria maro amin'ny mpampiasa zany no tsy tonga saina loatra hoe ilaina tsaboana nge le mpiasa, ary matetika zany rehefa tsy tafiditra amin'ireny vondrona fafahana miantoka ny fahasalaman-mpiasa ireny dia le mpiasa no mandray an-tanana fitsaboana an'le izy, tsy aloha ve manao latsakemboka tsikelikely dia voaro le mpiasanao mifady manjanina amin'izay fotoana izay koa ho anatin'izay. Fa matetika le mpiasa zany, le mpampiasa zany matetika ohatrany hoe mandany folo zany miantoka le mpiasa zany makany amin'ny simieu dia fatiatoka zany izy ho anazy aloha voalohany indrindra, ho an'le mpiasa koa satria mety ratsy karakara zany fandarana fahasalaman'le mpiasa ho anatiny izy, dia verina hoe fampirisihana angamba ho an'ireo mpampiasa rehetrarehetra hoe tsara ary avoazana kokoa ny miditsiny amin'ireny simieu ireny noho izay hoe mitsabon'le marary rehefa hoe mitsapahasairanana fahasalamana zany le olona. Indrindra koa zany misy fanampiny zany azo ndreny olo ndreny amin'izay fotoana izao ohatra hoe fampianarana azy hiaro ny orinasa tsy ho hitera-doza na hiteraka fahavoazana amin'ny fahasalaman'ny mpiasa na fahavitarahan'ny asany. Misy koa fepetra tokony hipetraka ao anatin'izy hoe fanaovana ny fiarovan-tena na le hoe équipement de protection individuelle, regny koa zava-dehibe ao anatin'izay. Ny fanindran-dalana amin'izany no totosain'androany tetsy anosy ny atrika asa fametrana ny programme SST na ny programme pour améliorer la sécurité et la santé au travail. Andrasana aoriana izao hetsika izao ny fanavaozana eo amin'izay fanatsarana ny fiahiana ara-pahasalamana ho an'ireo mpiasa izay. Toy ny raharaha ray sara izay vola niverina niakatra fitsarana omaly, iray sara izay vola noho ny fitoriana nataon'ilay greffier en chef sy ireo substitut premier sy ny substitut ny PAC voalaza ho nakavola mitentina 80 tapitrisa ariary ho takalo ny fahazoan'ny fahafahana vonjimaiky. Rehefa tsy nahazo ULPU iray sara izay vola dia nitaky ny hamerenana ilay vola 80 tapitrisa ariary lasan'ireo tompony andraikitra ireo. Tsy niverina tamin'ny ampahany anefa ilay vola fa 5 tapitrisa ariary ihany no averin'ireto farany. Ny torotany amin'ny Bianco taorian' izay ra isa vokany taitra ireo olona naka ilay vola ka nitory ihany koa ary nolazaina fa nanao outrage ira isa ivoaka ny alatsinainy ho avy izao ny didim-pitsarana makasika ity raharaha ity. Fa anovizantsika ny fampalam-baovao dia ho tanterahana any Ambanja amin'ny 5/20 hatramin'ny 7/20 aogostra izao ny festival ny Sorn andihan'ny 5/20. Etsika maro no ampiavaka ny festival amin'ity andihany ity izay tsy fa fampafantarana ny faritra diana sy ny distrika any Ambanja ihany fa ampiroborobona ny fizahantany anatiny sy ny fanabeazana ihany koa.
Izany festival efa ela indrindra teto Madagasikara ny festival Sorona, etsika ara-kolontsaina sy ara-toekarena any amin'ny faritry Diana distrikan'ny Ambanja. Nanatsara ary amerina indray nilazany etsika Sorona kakao ny mpikarakara taorian'ny sakana noho ny valanaretina COVID-19. Etsika maro no mampiavaka ity andiany ity raha ny fanazavana izay tsy hanampiana sy hanarenana ny toekarena ihany fa ampiroboroboana ny kolontsaina sy ny fanabeazana ihany koa. Raha jerena zany ny teo aloha zany a dia misy zava-baovao tokoa zany entinay. Inona ny antony? Satria voahala tamin'ny COVID tsika dia miezaka izay a mamerina izay laza ny festival Sorona tao aloha izay. Voalohany indrindra zay a namerina ndraiky ny fiaraha-miasa tamin'ny région Diana zany. Amerina io foire ekonomika izay somary natinaty izy io zany. Anisany zava-dehibe ny foazina koa zany izy io. Ary indrindra ihany koa izay namerina indrindra ny kolontsaina mampiavaka ny faritra Ambanja. Ary amin'ity taona ity izay ampiseho kokoa izay ny fomba sakalava be mazava Ambanja ohatra amin'ny resaka fombafomba. Tarakan'izay koa ny fampidirana bebe kokoa indrindrindra resaka sport. Anatin'ny ray volana izay a ny voi sport foana zany zay surtout football. Anatin'ny ray volana. Zay teo ngamba tamin'ny édition taloha manao 15 jours teo zay. Tamin'ity zany zay a nandray teo amin'ny ray volana mahery a tournoi-n'ny football foana zany nataonay. Satria zany a be dia be moa hitinareo resaka zava-madovelona tsy tenena aminao intsony a resaka roroa ity a melipatrany ohatra ny avaratra io. Anoana feno ity festival ity ny telma Madagasikara araka ny vinan'izy ireo ny amin'ny fanomezana sehatra ny kanto malagasy sy ny kolontsaina ary ny fampiroboroboana ny fizahantany anatiny. Anisany mampirisika antsika ihany koa izy io mba andeha hitsidika an'izay hatsaran-tany misy eto amintsika eto izay. Ny resaka mpanakanto moa izany dia misy mpanakanto izay ansehatra maro mandritra ny festival io ary anisan'izany I Dadilov izay anisan'ny ambassadeuran'ny Telma vao niditra tato amin'ny fianakaviam-ben'ny Telma vao haingana tamin'ity taona ity dia anisan'ny ho avy anafana ny sehatra izy io mandritra an'izay festival Sorona izay. Misy ihany koa moa izany ny fanomezan-danjan'ny mpanakanto avy any Ambanja mihitsy izay ifandimby anafana ny sehatra ihany koa mandritra ny festival io ary izany antony rehetra izany no nandrisika anay hoe andao hiara-iasa amin'ny festival Sorona andao anampy andao hifanohana satria anisan'ny mitovy ny vina anatin'ilay izy ny vinan'ny Telma sy ny vinan'ny festival Sorona izany hoe manome lanja ny mpanakanto na ireo vao misondrotra na ireo efa fantanjaza toa ny Dadilov manome lanja ihany koa ny tanora satria be dia be ny sehatra afaka ataon'ny tanora anatin'izay festival izay ao anatin'izay ny fanatanjahantena ao anatin'izay ihany koa moa izany ny ala voly be dia be izay entiny ilay hetsika ary farany anatin'izay moa izany dia mampirisika amin'ny fitsidian-tany anatiny izany hoe mampirisika antsika mba hitsidika hoe toy ny ahoana izay hatsarany Ambanja izay. Olona manodidina ny 8 alina sy iray hetsy no andrasana amin'ity festivalin'ny Sorona andihany fa 20 ity izay ho tantehana any Ambanja. Efa vonona amin'ny fandraisana ny vahiny ny distrikan'ny Ambanja na amin'ny fotodrafitrasana ny ariana voajanahary tahaka ny torapasika izay isan'ny manana tsara indrindra amin'izany Ambanja. Eo ihany koa ny kolontsaina sy ny vokatra samihafa. Ny mponina tao akadin'andriana indray no nisitraka ny tsenina mora iarahana amin'ny fikambanana vehivavy malagasy miara-mianika androany nandritra izay sivy taona ny fanampiany VMMM tamin'ny ray aman-dreny mpianatra amin'ny alalan'ny fitaovam-pianarana amin'ny vidin'ny mirary izay. Tsy mbola diso anjara tamin'izany ny mponina ao akadin'andriana kaomina nahabe ny tanàna ny Ajo Andriany Anarivelo nandritra ny fotoana maro velom-pisaorana sy fankasitrahana ny mpikarakara ny hetsika ireo ray aman-dreny nisitraka ireo fitaovam-pianarana tamin'ny vidiny mirary. Amin'ny 25 aogositra izao ny fandraisana ny antotantaratasy ho isan'ny mpiadina ho mpianatra zandary ho an'ireo afaka fanadinana bakalorea tamin'ity taona 23 ity raha toaka efa ny farany ny 17 ny volana aogositra teo ny fandraisana izany teny anivon'ny tompoparitry ny zandarimaria manerana ny nosy araka ny fanambarany teo anivon'ny zandarimariam-pirenena androany. Nampitandrina sady ireo izay mikasano kolikoly mahakasika ity fidirana ho mpianatra zandary ity ny lefitry ny komandiny zandarimaria pirenena fa tsy andefitra raha misy ny fahatrarana amin'izany fanampanazavana. Araka ny fahafantatry ny BC maro dia mifarana ny 17 aogositra 2023 teo ny fandraisana ny antotantaratasy ho isan'ny mpiadina ho mpianatra zandary teny anivon'ny tompoparitry ny zandarimeria manerana ny nosy. Fa an'ireo afaka bakalorea tamin'ity taona 2023 ity kosa dia mbola mitohy ny fandraisana ny antotantaratasy ka hatramin'ny
dimambropolo augustra telambropolo sao arivo raha toa ka mbola tsy azo ny attestation de réussite ny bakalôria dia azo atao tsara mihitsy ny manatitra ny atao tataratasy izay eo ampelatananjareo fa rehefa azo kosa ny attestation dia aterina eo amin'ny tompoparitry ny gendarmeria eto ihany koa dia tsindriko manokana aoka mba tsy verimberen'ny tsoloky mitady vola ianareo mipiadina izany na ray aman-dreny fa ny fahaizanao ihany no mahafaka anao ary eto koa izahay dia mampitandrina anareo izay mbola alapanay isoloky na hitako vola amin'ireo mpiadina ireo fa tsy andefitra aminareo ny gendarmeria amin'ny maresaka avy any ivelany dia nanomboka tamin'ny talata teo ho notsinjana ny rehetra ny taokanary ao espagne manodidina ny roanjato sy telo arivo hektara ny alapotiky ny afo raha nitatitra izao firetana izao nolozagoavana indrindra nitranga tany an-toerana raha nitatitra hatrany fanampanazavanentany ny alarana efa son amin'nysaryny france 24 saika potiky ny afo avokoa fa ny tapany avaratry ny nosy hiateny rifa raha ny fampitam-bao vaovao ray efa nitalatalasa teo fa nonanjaka ny afo ary velotaraina manoloana ny tsy fahafehezana ny afo intsony ireo mpamonjy vonona efa manodidina ny 200 sy 300 hektara eo ny ala potiky ny afo amin'izao hita amin'ny zanabolana ny setroka avoakany izany firehetan'ny ala izany raha ny fanazavana saika arakitry ny lavenina avokoa fa ny toerana amina lavitry ny firehetana azy raha ny zary miparitaka 800 sy 700 ireo olona aovatery tsy maintsy nafindra toerana saika ireo fitaovana tsy maintsy ilaina ihany no hoentiny ireo olona ary nanomboka ny maraina teo fa no nanaovana izany famindratoerana izany rovana ny vahoaka manoloana ny fianaky ny afo no antony ny famindrana miisa 70 ireo angidim-bisana hetsika ahafahana mifeny afo miisa 50 sy 200 kosa ankilany ireo mpamonjy vonona hamameny afo amin'ny alina sy amin'ny atoandro no manao ny afamihezana ny afo ireo mpamonjy vonona raha ny fanazavana hatrany itsy hanoloza lehibe indrindra ny tranika tany amin'ny tsisy anosy itsy raha ny tatitra voaray dia ny ihany koa manakatona ny fampahalamavao tamin'ny ity alina ity ankasitrahana feny ianao nanaraka izany hatra amin'ny farany raha mpitso amin'ny ora mazatra ny fotoanantsika manaraka eto amin'ny fampahalamavao mandrapiresaka tompoko Beaux projets pour des budgets serrés. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vavo. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.